Bijouterie Santia, mi-vide Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pas de presto, manolitra anao ny le JT. Vita malagasy. Presto. Maman Koukoua. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. Potence de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Fahalitavana aminao mpijerana ny tokantrano indray manaraka ny fandarana le JT eto amin'ny fahitalavitra Dreamin amin'izao takarivan'ny talata 10 aogositra 2024 izao. Tsy ampiandrela fa avy dia omenanao ireo lohatenim-baovao isan'ny hoaranao ato anatin'ny fotoanantsika amin'ity androany ity. Olona iray no tafiditra tany anaty efitrano fanadinana bakalorea ny maraina teo. Teny anivon'ny ivitoeram-panadinana Jules Ferry, tsy mpiadina bakalorea ety farany arivo alaza fa misy olana ara-tsainy. Reli mpianakaviana iray 20 taona avy any amin'ny distrika n'Anjozorobe no miady mafy amin'ny fahafatesana rehefa voatifitry ny bala teo amin'ny lohany. Nataona andian'olona nanao fanamiana zandary. Tsy ny mpanohitra no atahoran'ny fitondrana fa ny seza overy hoy marika ravalomanana nandritra ny famoriam-bahoaka nataon'ny vondrona toko RMDM teny amin'ny kianjan'ny finoana Magro Beoririka. Mifanilika andraikitra nefa ireo tokony sanan'ny fanamarina toeran'ny vidim-pianana raha ny nambaran'ny antoko maitso manoloana ny fidangan'ny vidim-pianana. Anatevin-darana ireo mpilalao ao amin'ny Paris Saint-Germain i Lionel Messi. Fifanarahana arakasa roa taona misy safidy anatombona izany herintaona no natao raha nitatitra ireo gazety ara-panatanjahantena. Andro faharoan'ny fanadinana bakalorea androany talata 10 aogositra olona iray no tafiditra tao anatina efitram-panadinana ny maraina teo teny anivon'ny ivitoeram-panadinana Foibe Panadinana eny amin'ny Jules Ferry. Tsy mpiadina bakalorea ity farany fa voalaza kosa fa olona manana olana ara-tsaina manaprofizany ny fomba nanehoany ny taratasy panadinana natenany amin'ny ray aman-dreny izy avy eo andeha arahana ny vaovao izay nangon'ny Fanirso Rina sy Rindrantsary ny Stéphane Rakotomalala. Tafiditra tao anatin'ny efitrano fanadinana ity tovolahy iray ity tamin'ny tapakandro maraina teo teny amin'ny ivitoeram-panadinana Jules Ferry. Loharanom-baovao iray no nanazava fa tovovavy iray hafa no nipetraka teo amin'ny toerana nisy azy io maraina io omaly 9 aogositra tsy afaka nivena niatrika fanadinana noho ny olana ara-pahasalamana. Tsy hikaritra ireo mpanaramaso ny fitondratena nyity tovolahy ity antony nandraisana fepetra. Ny fanontaniana ihany no naverina dika ary anarana mpanazatra ekipa baolina kitra teo aloha no nosoratany teo amin'ny banga misy ny anaran'ny mpiadina raha ny fanazavana. Nanantonana ity ivitoeram-panadinana ity noezaina ny ahazona fanazavana mahakasika ny zava-niseho saingy tsy nahazo valiny ny mpanao gazety. Tompona andraikitra iray tao an-toerana nanambara fa tranga tsy misy dikany voambolana nanambarany ny zava-niseho. Naterina tany amin'ny fianakaviana avy hatrany ilay tovolahy rehefa nofantarina ny momamomba azy. Voamarina fa misy tsy fahatomombarana ara-tsaina araka ny loharanom-baovao hatrany. Trangam-piarahamonina hatrany ireny mpianakaviana iray enina 7 taona monao Ambohimanarivo Fokontany Morarano komina Ambohibarany amin'ny distrika n'Anjozorobe no nambarany ireo zanany fa miady mafy amin'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao rehefa voatifitry ny bala teo amin'ny lohany. Raha ny fitantaran'izy ireo dia nisy andiana zandary manao fanamiana misa enina niditra ankeriny sy tamin'ny herisetra tao amin'ity ankonana ity
ny zoma lasa teo tsy fantatra mazava izay tena notediavin'ireo olona ireo aloha raha ny fanazavana saingy izao naharatrana olona izao no vokany manao antsoavo amin'ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarmaria-pirenena mba hanaraka akaiky izay rara izay ireo fianakaviana handindimbaovao izay hotateriny Aina Rabarisoa sy Stéphane Rakoto Malala. Miorory ny mponina any ambony Manarivo fokontany Morarano kaominina Ambohivary distrikana Anjozorobe ny zoma tokony ho tamin'ny 3 maraina lasa teo no tonga tao amina ankohonana iray ny zandary manao fanamiana miisa 4 basy ny refitrefitra torabato sy tabataba no nidiran'izy ireo tao amin'ilay tokantrano raha ny fitantarany niaramboina. Tsy fantatra mazava ny tena antondian'izy ireo saingy nisy ramatoa iray lehibe 20 taona voatifitry ny bala teo amin'ny lohany nandritra izany ka miady mafy amin'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao ary nentina notsaboina eto Andrenivohitra. Samy teo amin'ny ambony manena koa izany no tonga teo dia nanapoka basy dia rehefa nanapoka basy izy dia torabato vato be reny mamejeran'ny tafotranonay dia misy vaky ambany fanitsinay mihitsy aho dia mikotrohana ny tranonay dia efa mazavazava ny andro dia nampiatra lehibe amin'ny tanàna izy hoe voaito trano fa paroa fanjakana moa izy zareo dia izay moa tsy namotrana aloha dia avy eo nanazava ihany hoe mpanao fanjakana fa voainy trano dia voainy eny trano dia voa daholo izy izay olona ato dia lasa izay voaka dia naozy izy matory ery an-tany ery daholo izy dia natory teny an-tany izay dia avy eo anavahana avy eo maintimainty akanjo izy dia nandeha dia vao niakatra ny tohatra dia efa miveleso dia voa daholo izy olona anareo dia zanako mbola matory ho asisany eo dia savay ozy anizy sakosy mividiko ho io dia avoyara ozy izy savao dia savayna ilay sakosy dia lamina sy maky samy manontao anatiny dia avy eo namoa mamanay hoe mama voanao fa mpanao fanjakana dia tsy navoany azy tao anefitra ampovoany aho dia lasa nakandavarangana fa vany nefitra varavarana idirana makao anazy kio dia namoa mama voanao fa mpanao fanjakana dia jerena efa raha be fotsiny ny lohany sy ny fandrinan'Andriamanitolo efa raha be efa mivainga dia zareo moa tsy niteny tsony sady tsy namorisihana tsony nahita an'ilay olona efa saany efa maty mihitsy izy tanin'io. Izy voatifitra bala teo amin'ny lomalemy no voan'ilay basy dia izay napazy nahafaty azy eo lomalemy mihitsy ilay basy dia hoe nisy vaky ny taolana ienanao tinihana zandarina izy nisy iena izy tsy tadidiko fa ny anarany chef Fredo. Manamafy hatrany ny zanak'ilay ramatoa voatifitra fa zandary ireo niditra ankeriny sy tamin'ny herisetra tao an-tranon'izy ireo. Raha ny nambarany dia tsy vao izao efa fanaon'ireo zandary sasany any an-toerana mihitsy ny manararaom-pahefana amin'ny mponina any ambanivohitra tahaka izao. Manao antsoava amin'ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarmaria-pirenena araka izany ireto zanaky ny niaramboina ireto mba hijery akaiky ity raharaha naharatrana ny reniny izay marary mafy ity. Zavatra mampalahelo be indrindra satria tsy hitanay fototra zany satria za tsy teo tamin'ny fotoana io fa nisy amin'ny fanadina-panjakana dia nitondra ny zanako anaka aty amin'ny renivohitra namonjy an'izay zavatra izay dia raha fa nisy ilay action dia niantso amin'ny telefônina ty zazavavy ty hoe maty ane mamantsika fa midina anao. Rehefa tonga tao izay dia niantso ny président Fokotany sy ny mpitondreny nanao Stanley izy dia ny président Fokotany moa nitranga. Rehefa nitranga ny président Fokotany dia nanontaniana izy nasina fidadiana aiza ilay zandary nanao constat ary ny olona mponina faritra dia nahafantatra zandary marina ireo satria amin'ny orany dirany eo jusqu'à fito maraina izy vao niala teo ary ny lisy tsy hoe tanàna hoe lavitra be misy hoe mponina misy mahita teo izy tena zandary satria nanadiady any vao tonga tany hoe inona marina vony mamanay dia nameny mponina rehetra hoe zandary marina nitivitra amin'ny mamanareo dia zany niantso tamin'ny président leo zay koa hoe ahoana mihitsy ny antony pirofo na tonga mitera fotsy ity dia hatramin'izao ny antony tsy fantatra mihitsy ny hoe inona ny anaovan'ny lisy satria zareo tsy mipoitra hatramin'izao miteniteny zao. Mangataka an'ireto mosaiky mihitsy zay mba hianara-maso sy nijerana kaiky lalàna amin'ireo zandary reo manamodika amin'ny fiainana ihany satria tsy olo tsy maninona irenina io tsisy tsinona nefa zay ny zavatra mitranga ataony zareo. Jusk'izao izy mbola nanam-panantenana zay raha marom-panjakana marina izy ka mitondra lalàna hoentiny toko anantona amin'ny zanaka ny vo
nefa izy hatramin'izao tsy misy. Raha ny loharanom-baovao azony ireto fianakaviana ireto avy any amin'ny toerana io ihany koa io maraina io dia mbola miverina miakatra ao an-tanànan'izy ireo indray ireo zandary mampiorohoro ny iray tanàna. Andrasana araka izany mety ho toy n'ity tranga ity ilay ramatoa 25 taona kosa mbola notsaboina tao amin'ny hôpitaly HCRA. Ary raha ny fanazavana avy eo anivon'ny komandy ny vondrotovim-pileovan'ny zandarmaria-pirenena ho an'ny faritra Analamanga kosa mikasiky ny tranga tany Antsozorobe iny dia tsy mbola tonga teo am-pelatanan'izy ireo aloha hatreto ny raharaha tsy mbola afaka manamarina ihany koa araka izany avy eo anivon'ny komandy ny vondrotovim-pileovana Analamanga raha toka tena zandarmarina na tsy ireo nanatanteraka izay fanafiana sy tsy fanarahan-dalàna ary naharatrana sivily izay nanamafy kosa anefa izy ireo izany hoe ny avy eo anivon'ny zandarmaria-pirenena fa dia tsy maintsy ampiarina ny sazy ho an'ireo zandary izay mini mandika ny lalàna. Tokony hanantona azy ireo ihany koa ireo fianakaviana niara-ambony raha ny fanazavana mba ahafahana manokatra ny fanadihadiana mikasika an'izay raharaha izay. Fa teny amin'ny lalam-pirenena faharoa kosa dia jiolahy iray no lavo ny balan'ny zandarmaria-pirenena ny aliny alahady ifo alatsinainy nandray anjara tamin'ny fanafiana fiarabe mpitatitra entana ny tenany nampikola ireo mpamily ny asanjolahy eny amin'ny asanjiolahy eny amin'iny lalam-pirenena faharoa iny olona roa hafa no voasambotra nandritra izay hetsika manokana nataony avy eo anivon'ny zandarmaria-pirenena izay. Toerana iray antsoina hoe Bekalalao ao amin'ny komina ambanivohitra Fanandrana 120 kilometatra miala ny Tomasina no nitrangan'ny fifandonana. Nanafika fiara iray mpitatitra entana ny jiolahy miisa 3 ary nitsoaka avy eo nitaraina ny tompon'io fiara io ary nisy ny velam-pandrika nataon'ny zandarmaria-pirenena. Teo am-pangalarana fiara iray hafa no tsy nanampo izy ireo fa nisy zandary efa niandry tao anaty fiara. Teo no nisy fitifirana ka nahavoy ireo mpangalatra, ny iray maty tsy tradrano, ny faharoa naratra mafy ary tafatsoaka niaraka tamin'ny namany iray hafa. Ty zao le toerana mahaterana raha ty toerana ty 30 km hidra Tamatavitsika. Le fiakarana viato sady mitombe amin'ny lalana ratsika zao. De eto zany zareo no miafina. Zareo fa ato ambany tonga de antsina be amin'ny alina ty tsy fakahitana. De profitevan-jareo satria rehefa le tôbila mandalo zany tsy mahita présence n'olo eto mihitsy. Fa avelany dépasse le tomobile de tonga de miakatra izy. De rehefa tafiakatra izy de atsipiny aty olo entana rehefa aveo. Tonga ambony le tomobile zany fa tsisy olona tazanao tsony mihitsy. Mora foana nefa no nisambotra ilaina ratra satria nanakana fiara hitsabon-tena ho an'ny Tomasina ny tenany ka tamin'izay no nahazon'ny zandary azy. Tratra tamin'izany ny siramamy 12 gony efa nangalariny. Mampikola ireo mpitatitra ny halatra amin'ny lalam-pirenena faharoa, manararoatra ny lalan-dratsy ireo jiolahy ary efa mivonona amin'ny fiara hafa hitondrana ny entana. Anisan'ireo niharan'ny halatra ity mpamily ity. Entana gondreny lamba de sekorona pneu roa. De natsipin'zareo agnaty ala zany le raha onzy le bany takagny fa zay ngasy nasaky nijanona fa tonga de nandeha fogna. De ngamy telefôny anany de sita le secours ngady diaso fa misy sanday fa misy sandarma zany akeo fa andana fogna la mandesinga première ilany niany. De ho avy akeo za de sy misy zaka am'zareo za de sao de mba ho hitan'zareo na nandosin'zareo le. Ho fisorohana ny halatra de efa isy fiara-miasa iarahana amin'ny ATT avy eo Tomasina sy ny farim-piadidiany zandarmaria-pirenena faritra Atsinanana. Isy arak'izany ny fanarahana ireo fiara-pitatitra izay mandeha amin'ny alina miainga avy an'ny Tomasina ho aty an-drenivohitra mba hitandro ny filaminana ireo mpandeha indrindra amin'ny fandalovana amin'ireo faritra ambara famena. Ako ny fidiran'ireo mpifaninana afaka tamin'ny fanadinana voalohany ny andiany voalohany tamin'ny fifanana ho mpianatra eo anivon'ny zandarmaria-pirenena andiany fa 7 any Ambositra dia tonga nanatrika izany tany antoerana ny jeneraly Anjato Arso Andrianjanaka izay isan'ny nanamafy ny fanaraha-maso ara-pahasalamana sy ara-pahalalana ho an'ireo ankizy izay hiditra ho mpianatra ho zandary atao anatin'ny fifantenana faharoa izao. Isan'ny nojerena manokana tamin'izany ny resaka halavana izay nisy an'ireo nandainga ny halavana tena tsefatsefa ny teny misy moa mazava ho azy ireo voatery izay nampodina any amin'ny fonenan'izy ireo fa tsy afaka anaraka intsony izay fifananana andiany faharoa izay andeha rahantsika ny vaovao amin'ny rindrantsary ny rivon'irina teka leo.
Naramaso akaiky ny fitsiriana ara-pahasalamana an'ireo mpianatra sy ny fanamarinana ny ahavo ilaina sy takian'ny alavana izay mbola nahitana osoka ihany. 14 ireo tsy nahafeno ny fepetra amin'ny resaka alavana ka vehivavy ny 3 tamin'ireo. Ny atrehan'androany zany dia ny fitsirina indray mandeha ny ahavo ny alavan'ireo mpianatra satria mihita fa misy ihany zany ny hosoka tany ambadimbadika tany ka dia jerena mivantana eto zany hoe mahatratra an'ilay refy ve lay mpianatra mba ahafahana manoya amin'ny dingana manaraka. Ho an'izay olona zany hita fa manana aretina mitaizana tahaka zany ka tsy afaka hiatrika n'ilay fiofanana rehefa avy eo dia mifarana eo amin'ilay fitsirena ara-pahasalamana zany ny azy dia misy ny ataontsika hoe ny fanapahan-kevitra tsy maintsy raisina zany mahakasika an'izy ireny fandefasana an'izy ireny mandeha mody. Ny tena fahaizan'ireo mpianatra no mahasotsivana lehibe ny fantenana azy ireo tamin'ny fifanahana andian'ny voalohany hoy ny fanamarinana nataon'ny jeneraly commande ny gendarmerie am-pirenena ny jeneraly Njato Arso Andrianjanaka. Ny fahaizany ary ny fahaizany ihany no natongavany eto. Tsy misy olona na iray aza afaka ilaza ka hoe izaho no napiditra anazy eo na irano no napiditra azy eo na hitaky vola satria hoe hanao izay afaka azy dia mbola averina indray zany fa mpandainga sy mpanambaka ny olona izay mieritreritra hanao ny zavatra tahaka izany ka nanafatra farana an'reto mpianatra ireto. Hatreto zany dia 200 zany ny totaly be ny ho afaka amin'ny fifaninanana farany ary ao anatin'izay 200 zay dia ny 20 amin'izay no vehivavy. Isy ny dindinika izay tsy maintsy mbola ho atao amin'ireo mpiadina ary arahana test psychoteknika hoezana ny fanajana ireo fepetra rehetra takian'ny amehana ara-pahasalamana mandritra ny fifaninanana. Lafim-baovao politika avy hatrany anohizana ny vaovao tsy ny mpanoatra no atahoran'ny fitondrana hoy Marc Ravalomana avy amin'ny vondrona antoko RMDM fa ny seza overy misy fiantraikany amin'ny fiainam-bahoaka ihany koa ny fiakaran'ny vidim-piainana noho ny tsy fahaiza mitantana izay ambarany fa ataon'ireo mpitondra manampitrotraka ny fahantrany vahoaka raha ny fanazavana hatrany ny tsy fifankazahoana sy ny fisalasalana andray fanapahan-kevitra eo anivon'ny fitondrana ankehitriny. Fanazavana nentiny ity filohan'ny vondrona antoko RMDM ity teny amin'ny kianja ny finoana eny amin'ny Magro Beoririka androany mitatitra ny vaovao fenoaja Ariana eo amin'ny rindrantsary ny Dolphe Rakotiniaina. Naneho hevitra manoloana ny fiainam-pirenena Ravalomana marika filohan'ny vondrona antoko rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Olana eto amin'ny fitondrana ankehitriny raha nambalany tsy fifankahazoana eo anivon'ny fitondrana. Misy ny tsy fahaiza mitantana fa ihany koa ny fisalasalana andray fanapahan-kevitra. Matahotra ny ouverture-na ihany koa ireo mpitondra. La zay tsy matahotra anareo, zay matahotra anareo. Nareo matahotra ny sezanay. Nareo matahotra. Zay tsy tiady anareo ary nareo tokony tsy ady aminay. Fa hevitra tsy mitovy olombelona men'Andriamanitra saina fa ny hevitra tsy mitovy. Ka raha milaza anareo mahay nareo zao fotsiny atao voatsaina hoe aza tonga dia le tahotra ny seza aloha natao mibahana ao an-tsaina. Marina ny resanareo tsy matahotra ny mpanohitra nareo fa matahotra ny sezanareo nareo. Zay izy nefa seza tsy mitondra nareo makaiky. Matahotra voaka malagasy nareo. Mila jerena ny aza mambonina hitry ny olom-pirenena ho hiatrany izy. Tokony tsy enjehina amin'ny zavatra tsy rariny ny vahoaka. Maro ny tombotsoa-pirenena tokony apetraka eo amin'ny lafiny ara-toekarena ohatra ny fahaizana mitady loharanom-bola sy famatsim-bola. Nambalany ihany koa ny lanjan'ny maso ivon'ny Madagasikara any ivelany. Ireo ambasadeur ireo no miezaka mitady an'izay varotra lalam-barotra ahafahantsika manomana n'entana ty makany ahafahantsika vidiny entana avy makaty. Marina ny tena ekeko fa lafo karama be izy ireo. Tsy aloha fa mijeran'ireo mba ahafahantsika manana an'ilay relation extérieure. Ireo daholo manao ny lobby. Teto amin'ny Magro Beoririka no ny fampitona ny RMDM sy ny mpanarady azy. Nozaraina teto ny fehi-kevitry ny Kongresy Nasionaly nataony volana Jolay lasa teo. Mankalaza ny faharoa taonan'ny vondrona antoko androany 10 Aogositra nisy ny fanapahana mofomamy entina hanamariana izany.
Nitondra fanazavana mikasika ny fomba entina natanterana ireo toromarika ara-pahasalamana rehetra nomeny filohan'ny Repoblika tao anatin'ny lahateny teo amin'ny fahitalavim-panjakana ny alahady lasa teo. Ny misitry ny fahasalamana omaly hariva teo anivo ny fahitalavim-panjakana ny televiziona nasionaly hatrany izany ho an'ny omaly isan'ny nambara tao anatin'izay ny fomba fandrindrana sy ny lamina rehetra mifanaraka amin'ny fanaova vaksiny fantatra fa diandrasana tsy ho ela ny fatra faharoa ny vaksiny Covishield ankilan'izay ihany koa dia ho tonga raha afaka ampitso any Sainte Marie sy any Nosy Be ny vaksiny Janssen avy amin'ny laboratoire Johnson & Johnson izay ho alefa ny toerana anatanterahana ny fanaovana vaksiny vahobe sy ny fanentanana manokana amin'ny fiatrehana indray ny fisokafan'ny fizahantany any amin'ireo toerana roa ireo. Andrasana ny fahatongavan'ny andiany faharoa amin'ny vaksiny Covishield tsy misoratra anarany intsony ireo izay efa nahazo ny fatra voalohany hoy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka omaly tao amin'ny haino amanjerim-panjakana. Amin'ny alalan'ny tranokala na ny inscription en ligne kosa ny fisoratana anarana ho an'ireo maniry hisitraka ny vaksiny Janssen. Avoaka ny ministera tsy ho ela ihany koa ankoatr'izay ireo toerana misy ny tobim-pahasalamana fototra ahafahan'ny sarababem-bahoaka misoratra anarana amin'ity vaksiny vokarin'ny Johnson & Johnson ity. Raha toka eny amin'ny ministera ny fahasalamana no andraisana ny lisitra ireo mpiasan'ny fahasalamana, misionera sy mpianatra handeha ho any ivelany. Andrasana amin'ity herinandro ity ny fahatongavan'ny vaksiny Janssen any Nosy Be sy ny Nosy Sainte Marie. Dia avy hatrany ministera ny fahasalamam-bahoaka zany raha pitso androany ny konikonina fa raha pitso zany dia alefa sahady any Nosy Be sy any Sainte Marie zany ireo vaksiny Janssen zay efa fantatra moa zany eo amin'le isan'le olona any zany amin'izay fanaovana vaksiny izay. Ka dia orinan'izany rehetra zany moa mbola mafisika eto ihany rehefa tafapetraka ho ilay fisoratana anarana ho an'ireo hisitraka sy vonona fampitaovana rehetrarehetra dia anomboka atsika amin'izay fanaovana vaksiny zay. Rehefa tafapetraka ny lamina sy ny pitsopitso ny ara-lojistika miroso amin'ny fanaovam-baksiny nanatitrantsitra ny mbola mahasafidy malalaka ny fanaovam-baksiny ny profesora Jean-Louis Rakodovao omaly. Tsy mbola tafiditra eto Madagasikara ny variant Delta hoy ny ministra saingy mbola mitohy hatrany ny fampanajana ireo fepetra-sakana isoroana izany. Tatitry ny fivoaran'ny antotanisa mifandray amin'ny coronavirus eto Madagasikara nahita ampiakarana avroeny raha mihoatry ny afaka omaly ny fitiliana Covid-19 izay vita ho an'ny omaly raha ny tatitra androany tranga enina no voamarina fa pozitif izany hoe mitondra ny sy nahitana ny tsimokaretina Covid-19 tamin'ireo fitiliana natao tamina olona misa 720 sy 10,000 tsy nisy ny ainana fohy ny savaly kosa ireo sitrana raha toka 920 ireo tranga manana fahasarotana. Any ivelany eo amin'izay valina retina Covid-19 izay dia saika mampiatra ny passe sanitaire avokoa ny firenena maneran-tany tsy mitovy avokoa nefa ny fiantso an'izay antota taratasy fanamarinana ilaina mifandray amin'ny fanefitry ny Covid-19 izay tozary fanao izao ny mametra ny fahafahana miditra amina toerana iray raha toka tsy vita vaksiny na tsy mampiseho fanamarihana ny tsy fitondrany ny aretina ny olona anankiray hoarantsika atao anatin'ny sary manaraka ny endrikendrika izay fomba fisavana sy fitakina ny passe sanitaire izay akom-baovao maneran-tany. Si vous espériez partir en vacances, hoky foana ireo mikasa handeha hiala sasatra ka nadinidin'ny Covid-19 satria manahirana mihitsy ny fivezivezena ao Eropa amin'izao. Ao Pays-Bas ohatra misy fitiliana sy fanarahi-maso ireo olona miditra ao amin'ny firenena ka mila manapirofo ny navitany vaksiny na koa manana fanamarinana fasitranana na ihany koa fanamarinana fitiliana mihiba amin'ny Covid-19 ny mpandeha iray. Nampiarina tao Frantsa ny fantarana ilay passe sanitaire nanomboka ny alatsinainy teo. Mitovy ihany ny fepetra ilainy izany hoe mila vita vaksiny na koa manamarina fasitrana na ihany koa negatif tamin'ny fitiliana. Raha mikasa hiditra trano fisakafoana na handeha lamasinina na koa hitsidika tranom-bakoka ny olona iray.
araka izany dia tsy voatery manao arovava orona intsony amin'ireo toerana mila passe sanitaire ireo saingy mbola vao andrana ihany aloha no atao amin'ity fanapahan-kevitra ity ka efa mandinika sahady ny ahafahan'ny representant ivelan'ny Eoropa mahazo passe sanitaire ny ao Frantsa. Na dia tsy mitovy aza ny anaran'ity fahazondarana ity ao Italia dia iraisana avokoa ny tanjona ilana azy. Nanomboka ny zoma teo no nitakina fanamarinana manokana ahafahana miditra amina toerana tahaka ny sinema, musée, ny efitrano fanaovana fanatanjahantena sy trano fisakafoana. Ao Kanada indray dia misokatra ho an'ireo vita vaksiny ny sistany. Ny alatsinainy teo no namerina nanokatra ny sistany tamin'ny Etazonia i Kanada rehefa nikatona nandritry ny 17 volana, saingy natokana ho an'ireo Amerikanina vita vaksiny ihany aloha izany. Vita andro amaraina ny fitsarana ny Clémence Sara ary ny Rina nanantitrantitra hatrany ity farany nandritra izany fa tsy nanakorontana na namporisika velively ireo mpivarotra Tenybe Oririka ny 12 Jolay lasa teo ary mbola nanamafy izany ihany koa ireo olona nijoro vavolombelona raha ny fanazavany. Amin'ny 17 Aogositra ho avy izao kosa no andrasana ny didim-pitsarana tsy ahivina trano fa ny komina Antananarivo renivohitra indray no nametraka ity fitoriana ny raha ny Rina Clémence izay niatrehan'ny fitsarana androany ity no izy ambara fa tompon'antoka tamin'ny fanakorontanana mpivarotra Tenybe Oririka ny 12 Jolay izay. Mariana fa efa fandimina izao i Clémence no notoriany bentana Antananarivo sy ny komina Antananarivo renivohitra tahaka izao tao anatin'ny 12 volana monja raha ny nambara ny fialonana araka izany no andraisan'ny maître Olala izany raha tonga nanotrina ity fitsarana androany ity mpisolo vava ity. Ils sont jaloux d'elle. Ohatra hoe mialina anazy eo hoe malaza olo izy. Dia ohatra ny fiangonana koa izy. Zaranary mamarana olo malaza. Vehivavy kely io hoe nataonao loha nefa na dia kely ary rehefa malaza avelao andeha be da be ny an-dafy any misy olo malaza. Fa izy zegny conseil municipal. Conseil municipal zany manana didy amin'le toerana ny fidy anazy hijery mivoaka amin'ny toerana io raha zavatra tsy mety hoentiny any amin'ny conseil municipal na misy azony atao amin'ny fotoana dia azo manao izy. Fa tsy izay mihitsy nalaina tamin'io le 22 juillet fa resaka taxi mijery le hoe taxi nesorona tapitapoka teo amin'ny toerana teo amin'ny tsirariny satria nampetraka teo ny taxi ireo dia misy taratasy namena azy autorisation mazava ka neo ty damindreo esorona fotsiny am'izao ny taxi rehefa aveo ampahava fotsiny hoe esorona fotsiny satria milana reo tsy izay le izy ary zay natonga ny mpitondra taxi olo miantso anazy hoe toravaka ino président fa zao misy zavatra didy foi lehibe ato misy tsitry azo lena. Anomboka amin'ny alakamisy izany hoe raha afaka pitso 12 ny volana Aogositra ny foire ferme andiany voalohany izay hetsika karakarainy Canal 7 events ao amin'ny plaza Ampeflo efa vonina avokoa araka izany ny mpikarakara sy ny toerana anatanterana ity hetsika ity ary indrindra ireo mpandray anjara izay tonga marobe nanohina ny antso haritra 3 andro ny foire ferme ary ahafahana mitsidika sy manjifa ary anampy traikefa makasika ireo vokatra rehetra azo avy amin'ny tany dia ny fiompiana sy ny fambolena izany. Andeha rahantsika ny tsara ho fantatra manodidina n'ity hetsika ity. Andro vitsy sisa no isaina dia anomboka ilay hetsika foire ferme andiany voalohany karakarain'ny Canal 7 events ao amin'ny plaza Ampeflo. Hetsika manokana ampiratiana izay rehetra mandidina ny fambolena sy ny fiompiana na vokatra izany na ihany koa traikefa entina ampiroboroboana ny fambolena sy ny fiompiana. Efa 2 andro sisa dia ho avy ny hetsika vaovao izay karakarain'ny Canal 7 events dia ny hetsika foire ferme andiany voalohany. Asaina ianareo rehetra any tokantrano any ho avy anatrika izany hetsika izany satria dia zavatra maro tsara kalitao no hitanareo anatin'izay hetsika vaovao be izay. Ho hitanareo ao ihany koa ireo karazana biby fiompy ny tena hampiavaka azy ity dia ho avy ao ny voay izay hoentiny avy ao amin'ny croque ferme, eo ihany koa ireo karazana biby avy amin'ny ferme de la jungle, misy ireny bitro géant ireny
hoentin'ny ferme Acacia Tsirabe. Ho mandian'izao ary ny fotoana fa zava-baovao maro be no entin'ny Canal 7 Events amin'ity foire ferme mandiany voalohany ity mandritry ny 3 andro be izao. Ny 12, ny 13 ary ny 14 ny volana aogositra izao. Ankoatra ny fitsidihana sy ny fanjifana vokatra, isy ihany koa fampiofanana atolotra ireo mpandray anjara ao anatin'ity hetsika ity mandritra ireo fotoana ireo. Fa tsy adinoina ihany koa fa misy ny fampiofanana avy amin'ireo mpanohana ofisialy fampiofanana maimaim-pony izy ity dia ianareo any tokantrano any sisa no andrasana. Dia tongava fa tena afinaritra dia afinaritra io fotoana io ho an'ny mpandray anjara kosa izay hoe mbola maniry ny andray anjara dia mariany etona aloha fa efa feno dia feno ny toerana ao anatin'izay. Aza dinoina ary foire ferme mandiany voalohany manomboka ny alakamisy sy zoma ary sabotsy ho avy izao eny amin'ny plaza Ampefilo misokatra amin'ny 7 ora maraina ny vavahady ary 2 ariary monja ny vidim-pidirana. Nitarika resabe sy fitarainana maro samihafa tato ato ny fidangana ny vidin'ireo entana eny an-tsena indrindra fa ny vidin'ny arina fandrehitra tao anatin'ny fotoana fohy monja zary mifanilika andraikitra nefa ireo tokony isahana izany raha nambarany antoko politika iray androany nanjary manampitrotraka ny fisondrotan'ny vidim-piainana ihany koa amin'izao ny ity vidin'ny arina fandrehitra ity izay tsy maintsy ampiasain'ny tokantrano ankamaroan'ny malagasy moa vaovao entiny Rina Fanirisoa sy Yanja Rakotonray. 500 ariary vao mahazo arina fandrehatra amin'ny atsinjarany efa ho herinandro mahery izay. Nanjary sarotadiavina ihany koa amin'izao na ny arina ho amidy aza noho ny tsy fisian'ny entana raha nambaran'ny mpivarotra. Tsy maintsy mampiakatra ny vidin'ny entana sy mitsinjarany kely azy izy ireo noho izay antony izay raha ny fanazavany. Taloha izay izao namanay avany mitondra eo amin'ny 20 gony na 520 gony. Izao nefa tsy misy fa raha mitondra 10 izy dia izay ny zarazaraina eto. Na izay raha mijaly satria tsy misy karoka izay karoka entana izany dia izao lasa aty amin'ny garazy aty maka satria tsy misy. Vidiny teo aloha izany 4,00 sy 2 alina dia 3,00 sy 2 alina dia izao izy 5,00 sy 2 alina dia 3 alina. Maka izay aty izao ny angalanay aty izao 7,00 sy 2 alina 4,00 sy 2 alina. Dia afindranay amin'ilay gony kelikely izany ilay izy satria tsy zakan'ilay olona dia izay ny varotanay an'ilay izy hoe misy 3 alina misy 5,00 sy 2 alina. Nilaza ny teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana omaly fa fanararaotana amin'ny endriny maro no nahatonga ny fidangan'ny vidin'ny arina efa tsy avy amin'izy ireo sy ny orinasa fanalamanga velively. Nandisy izany kosa ny avy eo anivon'ny antoko politika maitso androany nambara ny fampitana andraikitra goavana ny amin'ny fifehezana ny vidin'ny arina ny ministeran'ny tontolo iainana. Le zavatra ny tena iaraha mahita hoe hatramin'izay ve tsy nisy an'izany hoe au bout d'une semaine miakatra ny sac de charbon 100% fa maninona ny vahoaka efa fadiran'ovana indray no mbola omena tsy ny lava hoe ny mpanelanelana ny mpivarotra ny mampiakatra tsy mampiakatra fotsiny ny olona raha tsy voafehinao ny raha tsy fixenao ary ataonao mazava tsara ny redevance forestière ohatrinona marina ny alainy zareo amin'le sac par sac de charbon dia ohatrinona koa ny alainy commune amin'le ristourna dia rehefa mazava zay tsisy olona dala akory ka hoe andeha booster prix amin'izao fotsiny avy eo mila faritana tsara marina tsara hoe aiza daholo ireo zone de production ireo dia arahana maso zareo ke manana garde forestière manana cantonnement isaky ny any inona ny ataon'ireny olona anaramaso an'izay misy quittance ao ampiasaina zay fa tsy hoe miakatra eny an-dalana eny fotsiny charbon dia hoe tsy responsable ny prix zay. Tafiditra ao anatin'ireo kojakoja tsy maintsy ampiasaina isan'andro ny arina fandrehitra. Tokantrano maro rahateo no mbola mampiasa izany raha tsy ilaza fa tsy ny eto andrenivohitra ihany. Amin'izao lasa mizaka mivantana ny vokatra tsy ateraky ny fifaniliana eo amin'ireo samy tompony andraikitra ny vahoaka. Vaovao avy any ivelany ny farimbona namono ny afo tao amin'ny nosy kely Grika tao EB ireo firenena matanjaka hatramin'ny omaly mbola tsy mahatanteraka aloha ny afo amin'izao saingy azo lazaina fa mba efa nisy vokany ihany ireo asa famonoana afo ireo ary dia efa manomboka voafeny fitaran'izany raha ny fanazavana izany zany dia nitarika hetsika noho ny tsy fandraisan'ny fanjakana any an-toerana andraikitra ireo vahoaka izay isan'ireo lasibatra sy very fananana atao anatin'ity fahamaizana izay naharitra 7 andro ity. Après une brève accalmie, des vents violents attisent de nouveau les flammes sur l'île de B. Mpamonjy miisa 50 teo eo no niasa andro aman'alina ifeny fitarany afo tao EB.
nanampy azy ireo iantsoroka ny asany ihany koa ireo olon-tsotra sasantsasany. Fiaramanidina 17 no nampiasaina nandritra izany. Tena maro avy tamina firenena samihafa no nahafahana nameny afo na ara-pitaovana izany na arak'olona raha ny fanazavana. Nanampy betsaka tamin'ny fifehezana ny fitaran'ny hafa ireo angidimby ireo. Mety voasoroka ihany ny fahamaizana be tao anatin'ny andro maromaro raha toa ka izao ny tetikadana ampiasaina raha vantany vao nirehitra ny afo ireo mponina. Ankehitriny mantsy efa very fananana tanteraka izy ireo na dia niezaka nanao izay ho afany tamin'ny famonoana ny afo ihany aza. Hatreto aloha olona valy farafahakeliny no fantatra fa matin'ny afo. Tsy tamboisaina kosa ireo biby anala may amin'izao ankoatr'ireo fananana sy trano fonenana levon'ny afo. Naneho ny fialan-tsininy tamin'ny vahoaka ny Praiministra tany an-toerana ny amin'ny tsy fahombiazan'ny paikadina ampiasaina namonoana ny afo nandritra ny herinandro. Nanakiana azy avokoa mantsy ny mpanohitra sy ny mponina maro tany an-toerana manoloana ny vonany atra ary nitarika hetsika ho mariky ny tsy fankasitrahana izany mihitsy. Tsy nisy fandraisana andraikitra avy tamin'ny teo anivon'ny fitondram-panjakana ny famonjenan'ny mponina hoy izy ireo. Tsy mahafohy volana dia kely aza ho an'ny mpamonjy voina kanefa mahavita mividy angidimby an-tapitrisany ho an'ny tafika ny fanjakana ny an-toerana raha ny fanazavany hatrany. Anakatona antsika ireo vaovao izay mbola hoarahanao rehefa avy eo moa izany ny vinavinany mety ho toetra ny andro dia indray-mbavy eo amin'ny fanatanjahantena ny baolina kitra maneran-tany raha ny marimarina kokoa araka ny gazety ara-panatanjahantena frantsay iray dia anatevin-daharana ireo mpilalao amin'ny Paris Saint-Germain i Lionel Messi fifanarahana araka sarotaona misy safidy ampitombona izany herintaona no atao raha ny tatitra ireo gazety ireo. Androany talata no tokony ho tonga ao Frantsa ity mpilalao baolina kitra avy amin'ny FC Barcelone teo aloha ity isy ny fizahana ara-pahasalamana izay atao azy ary isy ihany koa ny fionany amin'ireo mpanao gazety ny alarobia izay ho tanterahana ao amin'ny Parc des Princes dia hoarahantsika ny andindiny izay. Hitondra avy ny anaran'ny Paris Saint-Germain indray Lionel Messi araka ireo gazety ara-panatanjahantena frantsay rehefa avy nilalao tao amin'ny FC Barcelone nandritra 20 taona mahery. Tsy misy ny saran'ny fifindrana raha ny loharam-baovao eo anelanelan'ny 530 tapitrisa sy 40 tapitrisa euro isan-taona no karamany ao amin'ity ekipa ity. Ilalao eo anilan'ny Neymar sy Kylian Mbappé izy noho izany. Fifanarahana arakasa mandritra ny 2 taona ary misy safidy ahafahana manampy izany herintaona no misy eo amin'ny Lionel Messi sy ny PSG. Ny fizahana ara-pahasalamana no asa voalohany ho ataon'ny Messi rehefa tonga any Frantsa ary misy ny fionana amin'ny mpanao gazety ho an'ny alarobia 10 aogositra araka ireo gazety ara-panatanjahantena hatrany. Baolina 2.7 no tafiditry Lionel Messi tanaty arato nandritra ny janonany tao amin'ny FC Barcelone. Efa nisy nanomboka ny alatsinainy ny fiandrasan'ireo mpankafy azy ny anivon'ny saranam-piaramanidina izay nanantena ny fahatongavany ao Frantsa. Taka ny mazatra dia andeha ho atsidika aminao ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alarobia 12 ny volana aogositra. Raha hoan'ny vinavinany toetry ny andro any amin'ny faritra avaratra Madagasikara dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro voakasika izany dia nasy sava ny maripana dia eo anelanelany 17 hatramin'ny 13 degré Celsius. Any amin'ny ilany andrefana ny faritra andrefana ahitana ny Boeny, Sofia sy Ibejiboka dia eo ihany aloha izay toetry andro izay raha toa ka anjombona tanteraka ny any melaky ny maripana ambany indrindra dia hita ny antoerana 17 degré Celsius raha toa ka 13 degré Celsius no ambony indrindra ao amin'ny faritra Bejiboka. Raha hoan'ny toetrandro any aloatra mangory dia ho avy aloha izany ny orana raha ampitso angatsitsika ihany koa 17 degré Celsius ny maripana raha toa ka ifandimby ny rahona sy masoandro any Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana izay ny ahitana ny maripana ambony indrindra 20 degré Celsius. Ho an'ny eto afovoantany izay ahitana ny Analamanga Vakinankaratra dia ilatsaka ny maripana hatrany amin'ny 5 degré Celsius ho any Antsirabe izany raha toa ka anjombona ny andro somary angatsitsika ihany koa ny any Bongolava sy ny faritra Itasy.
Any amin'ny ilany atsimo atsinanana iny dia saika hitovitovy ny toetry ny andro ao Morimani, Matsitra ambony sy ny faritra Iorombe hiposaka ihany ny masoandro saingy arahana orana manify ihany koa izany ho an'ny vadivavy fitovinany sy ny faritra atsimo atsinanana. Ny maripana vovinavina dia 7 degré Celsius raha toa ka 20 degré Celsius no ambony indrindra. Hojerentsika farany any amin'ny ilany atsimo andrefana iny homaloka ny andro ary dia ilatsadasaka ihany koa ny hafanana ho an'ny faritra Anosy sy ny faritra atsimo andrefana raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro ao Menabe sy ny faritra Androy. Iny ihany koa no manakatona ny fiarahako taminao androany isaoraka no naharitra nijery hatramin'ny faran'ny logité mitoy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra ao ny fahitalavitra Dreamin. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oro. Une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa! C'est l'heure! Pâte Presto, manolotra anao ny le JT. Vita malagasy. Presto! Maman Koukoua!